Manolotra ny araba indray tompoko vavy sy tompoko lahy ho antsika rehetra manaraka ny fandarana salangalanga androany fandarana salangalanga hifanaovanay avy eto amin'ny fondry gazety l'Express de Madagascar aminareo fotoana isaky ny alakamisy tahaka izao eto amin'ny fahitalavitra RTA miaraka amiko hanentana sy hanolotra ny fandarana androany Rina Rasoava tonian'ny fanoratana avy amin'ny gazety aora miarabanao Rina Rasoava miarabany mpijery miarabanao ihany koa lovarabary dia miarabany fahintsika amin'ity arivity Ny vahintsika amin'ity hariva ity moa dia Andriamatoa Ulrika Andriatina ministry ny fitanterana ny fizahantany ary ny famantarana ny toetrandro misaotra anao Andriamatoa ministra namaly ny fanasanay teto amin'ny fandarana salangalanga ary manolotra ny araba oui dia miaraba anareo mianada monsieur Rina Rasoava sy Lovarabary dia miaraba ihany koa ny mpijery rehetrarehetra ny RTA sy misaotra ny vondrona express nanasanay ho tonga amin'ity fandarana ity indro sy matoky fa ho resaka azahoana fanazavana bebe kokoa mikasika ny toedrara izay misy eo anivon'ny fitaterana na hoe amin'izay manitikitika ny vahoaka dia vonona moa izany ny tenanay amaly ankitsipoa an'izay rehetrarehetra mety fanontaniana ka misaotra anareo ny fanazavana izay moa Andriamatoa ministra ny tena tanjon'ny fandarana salangalanga anisan'ny antony nanasana ianao Andriamatoa ministra ny satria amin'izao fotoana izao maresaka be ny resaka fitaterana tsy ny fitaterana nabakabaka ihany fa na ny fitaterana an-tanety sy ny sisara dia mbola verina ihany ny fisaorananao namaly ny fanasanay teto amin'ny fandarana salangalanga fa anisan'ny fanontaniana voalohany apetraka aminao Andriamatoa ministra dia hoe rehefa nanomboka ny fitokonana teo anivon'ny ery Madagasikara tsy dia tazana loatra Andriamatoa ministra nisy ny resaka nandeha fa taiza marina Andriamatoa ministra tamin'ireny fotoana ireny misaotra indrindra amin'izay fanontaniana izay ny tsara eto am-pandohana angamba ny tsara ny manazava bebe kokoa amin'ny saim-bahoaka hoe ny ery Madagasikara dia orinasa anankiray izay manana ny satany manokana ao anatin'ny antsontsika hoe société anonyme ny fitondram-panjakana izay manana petra-bola lehibe indrindra ao amin'ny orinasa io dia miezaka hatrany tsy mitsabaka ao anatin'ny disadisa na ao anatin'ny fitantanana any orinasa io ao anatin'izay hoe société anonyme izay dia misy ny antsoina hoe direction générale misy ny antsoina hoe filakevitra ny mpitantana na comité conseil d'administration dia ao anatin'ny conseil d'administration zany no miditra antsehatra ireo manana petra-bola rehetrarehetra ao anatin'izany ny ministeran'ny fitantanana fitantanam-bola ny ministeran'ny fitaterana ny présidence sy zay ministera mety voankasika an'izay fitantanana ny filankevitra ny mpitantana ny hermady zay ka raha vao nitranga ny olana io dia navela aloha zany any amin'ny direction générale no mama ny olana rehetrarehetra zay misy teo aminy sy ny mpiasa ny ministera zany dia miezaka hatrany satria tsy iorery any akory ny hoe orinasa zay mety ambany fiahiny ministeran'ny fitantanam-bola sy ny ministeran'ny fitaterana fa betsaka ao anatin'izany ohatra ny Sofitrans ao anatin'izany ny ADEMA ka ny ministera tompoko dia tsy hoe ministera ery Madagasikara fa ministeran'ny fizahantany fitaterana ary ny famantarana ny toetrandro ka zay indrindra no tsy nieritreretina teo anivon'ny ministera hoe fa tsy hitsabaka amin'izay raharaha tokantranony ery Madagasikara zay dia ny tenako moa namitahiraka tany ivelany coïncidence tsy hoe ninina tsy teto satria nazahoany fanjondalana teo anivon'ny filankevitra ny ministra sy filankevitra ny gouvernement izay famitanan'izay iraka zay tany Nosy Maurice nisy ny passation ny présidence Stylvanie dia tany Genève nisy ny fionambe mikasika ny famantarana ny toetrandro dia tany fotoana iny no nitranga ny olana dia nieritreritra avy any lavitra nijery fa mbola tokony vaovà teo anivon'ny direction générale zany ny olana
Ny olana nefa eo amin'izay indrindra dia matoa ministra hoe ilay olana teny ampiandohana efa avy hatrany dia ohatrany efa nisy endrika politika sady satria anisan'ny nangatahany ireo mpiasa teo anivon'ny ery Madagasikara ny hoe fialan'ny talet jeneraly ny filohan'ny filakevi-pitantanana ary ny ministry ny fitanterana izany hoe mety efa tafiditra ho any tao anatiny ilay resaka sy ilay olana ihany a ny ministera ny fitanterana ka zay manko zay ny tena mahatalanjona sy mahagaganay eo anivon'ny ministery fa maninona moa no syndicat indray a no mangataka ny fialan'ny ministra raha ministra no asianteny iarahantsika malala ane ka ny miahy an'io orinasa io araka nyteneniko teo a dia ao a ny ministera ny fitantanam-bola ao a ny ministera ny fitaterana zany hoe manana tutela anankiroa io ary iarahantsika malala iny lalàna nivoaka tamin'ny fotoana ny tamin'ny fotoanandro tamin'ny tamin'ity tamin'ny taona lasa le 2014-014 mikasika ny fitantanana ny orinasa mpanjakana na orinasa ananany fanjakana petrabola dia misy tompona andraikitra voalohany amin'izany a ao anatin'ny fanjakana zany tsy hoe miala andraikitra ny ministera fa ny andraikitra ny ministera dia manome torolalana manome tia ny politika ankapobeny fanjakana dia inona ny zavatra tokony atao a mifandraika an'izay a amin'ny fitaterana anabakabaka zany hoe fitaovana anankiray anatanterahana politika ankapobeny fanjakana zany a ny orinasa ery Madagasikara dia manome torolalana zany a ny ministera ny tanjona eo anivon'ny ministera fizahantany dia ny atratrarana ny 20 millions de touristes any amin'ny horizon 2020 1 million de touristes any amin'ny horizon 2020 amin'ity taona itya dia any amin'ny 300 000 touristes zay zany ny tanjona zay a ny toromarika eo avy amin'ny filoham-pirenena sy prime ministre zay zavatra zay dia tokony miezaka zany a ny rehetrarehetra eo anivon'ny ministera indrindraindrindra fa ireo orinasa mety manana andraikitra amin'izany zavatra zany a omena toromarika hoe tokony miezaka zany a ny ery Madagasikara ny ACM sy ny ADEMA mba anatratrara zay tanjona zay raha zay tanjona zay dia inona no eritreritrareo avy eo amin'ny ministeran'ny fitaterana ohatra hoe inona ny tokony hoentina eo amin'ny tontolo ny fitaterana anabakabaka mba hahatratrara antsika an'izay le tanjona zay satria mety eo amin'izay le politika ny ministeran'ny fitaterana zay amin'ny tontolo ny fitaterana anabakabaka no mety tsy mahafa-po ny mpiasan'ny ery Madagasikara zany hoe zany a rehefa nanome toromarika zany ministera hoe satria ny armady a dia manana ny monopole an'izay fitaterana anabakabaka ato anatin'izay a dia amin'ny zotra maromaro ihany koa makany ivela zany hoe makany Gwanju ohatra Bangkok sy Gwanju dia ny toromarika dia ny hoe ohatrany ahoana no tokony ataonareo ao eo anivon'ny orinasa anatanterahana sy anampiana ny orinasa zany no manampy a any ministera anatanterahana zay ezaka zay ka misy zany a ny zavatra tokony hiarana manao dia ny zavatra nangatahana dia ny manao plan de redressement satria efa tranainy daholo zany a ny fiaramanidina nisy teo anivon'ny compagnie eo ihany koa ny fahasahiranana arabola tsy ministera tsy amin'izao fotoana izao any no situation any armady a efa nanano sarotra efa tany amin'ny 2002 dia efa hitatsikaritra fa sahirana eo amin'ny resaka fitantanana sy eo amin'ny resaka arabola zany a io orinasa io dia nisy a an'izay fangatahana fanaovana an'izay plan de redressement dia nisy a ny firarahana miaraka amin'ireo tompona andraikitra teo anivon'ny armady sy ny ministera ary ny filakevitra mpitantana hoe zao ary ny atao a ho anareo dia ny renouvellement ny flotte zany hoe avaozina ny flotte sy ny multiplication en dessert na hoe multiplication en fréquence ary ny farany dia ny fampidinana ny prix satria raha ohatra ka eo amin'ny 1200 euros ny mankaty Madagasikara dia anisan'ny destination lafo indrindra zany amin'ny resaka fizahantany dia zay zany nangatana iny zany nalefa tany amin'ny hermady dia anjarany rehetrarehetra ny direction générale sy ny mpiasa zany no manatanteraka an'izay toromarika avy atya ministera zay nefa ny ao anatin'ny fanatanterana zay mety misy olana ohatrany hoe sahirana rahabola
mitwe sahiran ara fifandrarana dia amin'izay fotoana izay afaka mangataka raha toka ilaina zany ny direction générale na ny filakevitra mitantana mangataka fanampiana avy aty amin'ny trésor public na avy aty amin'ny ministère ny fizahantany fitaterana ary ny famantarana ny toetrandro sahirana arabola ozy ianao ny compagnie Air Madagascar sahirana ara-pitantanana izay aloha marina tokoa efa ela no nahafantarana an'izay tao anatina folo taona roapolo taona angambo izay a ny anisan'ny atao hoe ny potsipotserin'ireo mpitokona ary hitazana avy aty ivelany satria nandeha tamin'ny fampalambavao isan-karazana ny kora nefa ty le hoe fanodinany filoham-pirenena ny fiaramanidina ny Air Madagascar makari nefa tokony ho ariny lalany ny vatin'ny filoham-pirenena izany ve tsy takony hoe vao maika mandetika ihany koa n'ilay orinasany anatina antsan'ny fahasahiranana hoe efa diso be raha vao mieritreretina hoe mandentika satria opération commerciale ane zany akana fakantoavana eo anivon'ny teknisianina ny hermady ane zany fa tsy hoe natao a dia natao baiko midina fotsiny kazay indrindra ny raha teknisianina hermady ve dia sahany ohatra raha ny ministra no miteny hoe baiko avany amin'ny filoham-pirenena ohatra na amin'ny fiadinan'ny repoblika hoe tsy manome baiko toromarika sy fangatana tsy mbola nanome baiko na indray mandeha any mpiasany hermady a ny ministera ary antsoratra foana zany tsy mbola nanome na indray mandeha aza fa miangavy hoe mety ve raha toka akany a Jakarta ny filoham-pirenena ny fanarahany rehetrarehetra zany reny fanarahany rehetrarehetra mety satria manana volanareo a makany Bangkok inona ny mety kokoa hoe anao location d'avion ve ny filoham-pirenena sa andray an'iny zotra iny a satria amin'ny lalana iny dia midina manajanona ny filoham-pirenena dia makany manohy makany a Bangkok inona ny mety olana ara-teknika anontaniana daholo zany fandefasana vola zany anie ka tsy hoe manao ohatran'izao fotsiny ny ministera dia mise en place iny vola iny e diso be raha zany ny eritreretin'ny olona fa misy a fampirarana aty ampiandohana misy fangatana autorisation de décollage sy d'atterrissage misy ny visite technique misy ny resaka ara-tsoloka ireo fioliny fa ho aniveau commercial ve nefa tsy miteraka olana ho any Air Madagascar zay olana sy fatiantoka ho any Air Madagascar satria ny mpandeha Air Madagascar mieritreritra hoe miainga ka mandoa volana iny filoham-pirenena makaniny zotra iny tsy gratuit ane iny zay tokoa moa zany hoe andoavana vola koa zany le mihoatra le fiodonana le fiodonana iny ve alohan'ny fitondram-panjakana ho any Air Madagascar eo le kajikajy ara-teknika zany hoe raha hita ka ny hoe minao an'le location d'avion no metimety kokoa na ho any Hermady na ho an'ny fitondram-panjakana dia zay no natao fa rehefa natao any kajikajy a metimety kokoa amin'ny Hermady no mandefa an'iny any manao hoe satria amin'ny lalany ihany hoa iny a zany hoe tsy hoe nanodina fa amin'ny zotra iny ihany zany dia midina eo a Jakarta ary tsy filoham-pirenena rerany nisy a ny solombavam-bahoaka tao anatin'iny délégation iny rehefa natao kajikajy a mahazo tombony Air Madagascar amin'izay opération commerciale zay raha toa ka perte ny Air Madagascar amin'izay fotoana izay afaka ny teny na taty amin'ny ministera zay mety mpangataka an'ilay izy a na tany amin'ny filakevitra mpitantana na tany amin'ny présidence afaka ny teny hoe tsy mety a fa sarotra na azahoana autorisation sarotra no ny antony isan-karazany ary tompona andraikitra tanteraka amin'izany ny teknisianina ny Hermady tompo zany hoe tokony ho anjaran'ny teknisianina ny Air Madagascar zany no miteny hoe izay tsy andeha raha toa ka ny anjaran'ny teknisianina no mieclairé zany hoe manazava hoe tsy mety a satria zao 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 tsy mety a satria fatiantoka ho an'ny compagnie zany ny anjarany raha ohatra ka tena teknisianina tompona andraikitra ao anatin'ny compagnie tsara izy fa tsy hoe misy ny fangatana dia nekena fotsiny fantaniko anakiray saika ho apetraka teo ihany koa andriamatoa ministra ianao ny teny teo hoe ny ministera dia tsy miditra amin'ny fitantanana fa efa nisy an'ilay lalàna 2014-014 iny nefa andriamatoa ministra avy eo ny teny hoe misy fotoana
mangataka fanapina any amin'ny ministera ny tompona andraikitra ao anivo ny ery Madagasikara fiangaviana any amin'ny ministera dia nisy fotoana koa andray matominisitra ny teny hoe vola avy ao amin'ny ministera no navoaka nanomezana karamany mpiasa nanaovana karazana subvention sasisa tsy efa karazany fidirana ihany ve zay hoe fampidirana ny volam-panjakana ao anatitapoolalay orinasa oui marina ny marina indrindra zay satria raha vao tsy manao an'izay ny ministera dia atao ahoana zany no atratrarana an'le tanjona eo amin'ny 300 000 touristes zany hoe misy any zavatra nitranga ohatra haute saison tamin'ny heritaona de mois de juillet de simba zany moteur anakiray tamin'le boine manao zay manao zotra anatiny a arahantsika nahita fa betsaka ny annulation etsetsetsetra ny touriste nefa tonga eto amin'ny eto Antananarivo a te andeha makany anosy be a janona deux jours misy zany any fikorontananjavatra dia nanontaniana ny herimady fa misy inona satria miahy ny touriste ihany koa ne ny ministera miahy any mpizahatany reo dia efa misy inona aha misy a ny moteur anankiray a simba amin'izy io a dia 500 000 $ no manamboatra an'izy io manana safidy zany ny ministera amin'izay fotoana izay na anampy na aha rehefa tsy manam-bola anareo dia dia samby fampijereto zany ka dia ny fampidinika tamin'ny DG en trésor mety zany a misy ambola ao a dia nalefa nakany amin'ny Air Madagascar nanamboarana an'le moteur zany hoe satria misy tanjona iombonana iraisana ao anatin'ilay izy a dia manampy a ny ministera ohatra toraka izany koa tamin'ny fotoana hoe nalefa visite ny roplanina manao an'la zotra makany Paris nalefa visite a zay visite obligatoire dia nikatso tao a Paris ihany koa zany ny touriste betsaka dia nanontany fa misy inona satria misy an'le objectif iombonana aha lasa check le roplanina tsy manana roplan de tsy manana fiaramanidina de remplacement zany ny armady fa tsy maintsy a manao ny antsony zareo hoe waitlis zany hoe manofa roplanina miaraka amin'ny équipage dia ohatrinona zany ary ny opération anatin'ny volana anankiray a dia eo amin'ny 1 500 $ fa tsy manana an'izany a tsisy an'izany trésorerie zany a ny armady dia fampiresaka tamin'ny tompona andraikitra atao amin'ny trésor ihany koa tamin'izay fotoana izay ny ministera ahoana satria ny tourisme ohatra ny pénalise amin'ity zavatra ty dia nanampy tsy afaka mijerypotsy zany ministera ary tsy miditra ntsehatra mihitsiny hoe ohatra ny ahoana na dia amin'ny resaka fijerenany compte ampitsopitso ao amin'ny Air Madagascar manana commissaire au compte anie ny armady izay mihitsy ny somary iverena kely amin'ilay olonany Air Madagascar satria rehefa dinihana zany ohatra ny hoe anarana ihany hoe misy terapiafa tsy dia mitsabaka makaiza mihitsy ianareo amin'ity fitokonany ity zao tena hoe tsy tazana na ny gouvernement arany zay misy ny ministera dia ohatrany hoe tsy dia tena manana vahaolana raikitra ianareo manoloana fitakiny ny ireo le mpitokony eo anivon'ny compagnie Air Madagascar zay mihitsy ve le politika dia ny zava-misy ary ohatrany hoe karazana famoretana ny tena ataonareo tahaka izao fitoriana ny mpiasa fananana ny mpiasa ny zany hoe tsy mamoritra ny mpiasa mihitsy zany ny ministera araka ny voalazako teo mahaleo tena tanteraka ny Air Madagascar misy sata mifehy azy a io Air Madagascar misy zany a ny antsontsika hoe assemblée générale des actionnaires raha ohatra ka société anonyme no asinteny zany hoe assemblée générale des actionnaires marina fa ny fanjakana no manana petrabola lehibe indrindra ao amin'io Air Madagascar io fa misy ihany koa eo amin'ny eninjato eo a petit porteur zany hoe manana petrabola kely a ao anatin'ny orinasa io ary ao anatin'izay eninjato petit porteur zay a ny akabetsany dia mpiasany Air Madagascar zany hoe io zany ny organe de décision lehibe indrindra ao anatin'ny fitantanana ny orinasa raha ohatra ka association no asinteny dia ohatrany hoe assemblée générale iny zany a no manam-pahefana farany indrindra ao anatin'izay fanapa-kevitra zay raisina eo anivon'ny hermaja eo ambanin'izay a dia misy ny filan-kevitra ny mpitantana zany hoe zany a misy a ny conseil d'administration dia ambanin'izay a misy ny
direction générale, misy ny comité de direction, ao anatin'ny comité de direction io, misy ny solitenan'ny piasa, ao anatin'ny flankevitra ny mpitantana, misy ny solitenan'ny piasa, dia izay vao tonga ny piasa rehetra rehetra. Zany hoe zany misy antanatohatra maromaro. Ary ny ministère tsy afaka tonga dia hoe tsy par décret ny nomination en DG. Iarahantsika malala zany, tsy par décret mihitsy ny nomination en DG, ary nomination en DG dia tsy maintsy avaliser an'izay assemblée générale des actionnaires zay. Raha ny firafitry ny flankevitra ny mpitantana zao no asinteny dia misy ny solitenan'ny ministère fizahantany eo fa anankiray monja no solitenany ministère ny ka iza zany ny tena tsy mandray andraikitra tsy mavahany ity olana ity zay angamba tena moa dia mahitsy tsara ilay fanontaniana ny fandraisana andraikitra dia tokony miainga avy any amin'ny piasa aloha any a dia efa tokony misy ny fandraisana andraikitra tsy ny ministère ny manao réservation e tsy ny ministère ny no manao promotion ny compagnie fa ny compagnie ny manao an'izany iarahantsika malala zao matetika misy olona miantso hoe anao réservation dia inona ny valité ny azo matetika hoe dia hoe fa feno ny roplanina ny fiaramianidina liste d'attente a efa tsy maka ny liste d'attente tsony a nefa rehefa tonga ao anatin'ny fiaramanidina malalaka ny fiaramanidina zany ve dia ministère ny diso am'izany apetrako aminareo ny fanontaniana ministère ve ny diso am'izany ka sao dia efa anjara ministère kosa no nijery an'izany rehetra zany nanontany indrindra ny ministère nanontany hoe fa maninona no atao ohatran'io a ny fitantanana nyity orinasy ity dia ny valiteny azo a dia valiteny teknika hoe io moa zany a misy a ny condition ny charge utile dia misy ihany koa ny condition ny météorologique dia miteny a ka zany eo a ministre ny météo a ohatrany tsara be ny andro aty Majunga fa maninona no olona efatra fotsiny atao anatin'ny ATR io moa zany a commandant miteny hoe ohatrany zany ny mission dia ministère ave ny tompona andraikitra am'izany apetrako ny fanontaniana am'izay lafinjavatra zay ohatra zay no fa tsy afaka manelanelana ve ny ministère hoe ka zay hoe efa nanontany anie zay am'le resaka fitokonana indray mantsy ty le oreatsika resana so azavainty atramin'ny voalohany eny ka tany amin'ny taona lasa dia efa betsaka anyn'ireo syndicat tompona andraikitra ao amin'ny herimady miresaka na tonga ny ateherany vidina sy na hoe natao location anyka sosokevitra avy amin'ny teknisianna avy amin'ny commandant de bord ny teny hoe tsy mety amintsika zany embrayeur zany tsy mety amintsika zany avro zany tsy mety amintsika zany airbus zany a fa raha anao any zotra anatiny atsika dia ny mety kokoa amintsika dia ny ater raha anao ny zotra anatitsika dia mety kokoa aminay a dia ny boine rehefa ohatran'izany a ampidirina any anatiny plan de redressement zany zay sosikevitra zay dia zay no natonga ny hermad naaka n'iny fanapa-kevitra aka ny atera efa nisy ihany koa zany ny étude fanadadiana natao a niaraka tamin'ny projet pika niaraka tamin'ny banque mondiale ny teny hoe raha ny zotra ao anaty ato anatiny a dia ny mety a dia ny ATR dia tonga indray ny ATR dia ny tokona indray le commandant misy ihany a orona tsara ny raisin'ny TVM rehefa nanao an'iny vol inaugural avy an'ny OSBI naka an'ilay ATR fa androny zany dia nanontany ny tenako izao mihitsy ny nanontany an'ilay commandant tao hoe ahoana mety aminareo zany ity dia niteny izy mety inona ho any mahasamihafa an'ity a sy le ny ATR taloha tia efa teknôlôjia etsetretretra ny fanazava fampiresaka fa maninona no atao an'izany ty fireneny ity naninona no atao an'izany io orinasa io e iza ny te hamono an'io ny ministère ve sany piasa zay ny fanontaniana tiako anisan'ny olana resan'ny piasa tsy na le hoe misy équipement sasatsasany a tsy tafiditra tao anatin'ilay izy satria ohatrany hoe tsy teknisianna tanteraka no namarana n'ilay resaka niaraka tamin'ny mpanamboatra ilay fiaramanidina ka io a fandambirana ao anatiny zany e zareo teknisianna ne ka nipetraka tany a Toulouse nisy commandant de bord tao a nisy teknisianna ny hermady tao a nisy a ny hôtesse tao a
dia nipetraka teo amin'ny ray herinandro sy folo andro teo tany ny fanazava niaraka tamin'ilay constructeur tsy nisy solotenany ministera mihitsy ny tany any e tonga ty ve ilay izy dia tenenina hoe aa tsisy an'izao matériel zao indray ao anatin'ity fiaramanidina ty dia anao mihitsy ministra no natonga an'izany fa ahoana zay mihitsy mantsy noatra malasa etrehetra anay eto mahinanao eto monsieur ministre de rny hoe tena filambotsiary ve zany lay fitokoana misy ankehitriny a ianareo na nivon'ny fitoram-panjakana ministera direction générale ny herma dia tena tsisikianina tena miasa tsara mahay mitantana diso aloha raha ohatra ka miteny hoe ny hoe tena hoe mahay mitantana diso tanteraka satria eto aloha tsy anao ny fitsaranizaniza na ny mpiara-miasa amiko zany eo amin'ny ministera na ny anivon'ny orinasa io a ny ministera averiko indray a tsy miditra amin'ny resaka fitsarana ny directeur général tsy miditra amin'ny fitsarana ny directeur général satria zavatra décision ndraisina teo anivon'ny nankatoavin'ny assemblée générale des actionnaires des actionnaires io na ny ministera misy solotena ministera ao anatin'ny filankevitra mitantana fa tsy ministera tsy niteny hoe aa ti no metimety amin'ny ministera ka ti nomeo amin'io toerana io na hoe noentina iny ka noentina tany amin'ny conseil des ministres dia tia namany ministra ho atao dg aa olona efa mpiasa atao amin'ny armady anie ny dg efa mpitantana atao amin'ny armady anie io e dia isataona misy ny antsoina hoe audity a misy ny atao hoe évaluation de any a no jerena dia alefa any amin'ny filankevitra mitantana zany audity zany auditin'ny compte a sy ny rehetrarehetra dia alefa mankany amin'ny assemblée générale des actionnaires ho ankatoava ny ministera zany tsy miditra mihitsy fa manafantanina anankiray farany a fa ohatra tsy mety mahafa-po anay le valite monsieur le ministre raha azoko tsara ane zany a tsy hijanony ny ti greve ty raha tsy voaroaka daolo le mpiasan'ny herimady reo fa iza no androakan'izany ministera ve no androka ny mpiasanyraha manontany a zao za zany ohatra ny somary gaga hoe ministry ny fitaterana ianao a tokony anana ianao manana fijery mahita hoe na ny vaaolana ny anyrehetrarehetra atao hoe tsy mitsabaka ary nareo ohatrany hoe amin'ny lafiny anankiray ohatrany hoe mitazapotsiny any zany nareo satria hoe tsy mitsabaka ao ny ministera fa manana ny direction générale izy manany conseil d'administration izy misy ny assemblée générale des actionnaires fa raha nytalianao hoe nao ve zany tsy mamana vaaolana andaminana ny tirarahanitorindray ny ministera ny ministera ny nahatonga an'la fitoriana tsara mazava tsara e ny ministera hatrany ampiandohany dia efa nyteny foana tamin'ireo syndicat eno aka nandritra an'izay taona lasa zay a dia misy foana nyfampirarahana ny teny foana amin'ny mpiasa hoe ndao a iresaka ambony latabatra dia rehefa tonga ty olana ty zany a rehefa hita zany hoe somary nanahirana teo amin'ny direction générale ny nama azy a dia efa nampiantso ary zay ny baiko avy any amin'ny premier ministre sy tamin'ny président république dia ny hoe mifanantoana dia jereo miaraka nampiantso any ny ministera tsisy tonga ane reo syndicat reo na dia anankiray nandeha nytonatona teny ivato tsisy olona zay tsy resaka amin'ny ministre resaka any amin'ny président ary zay fa anisan'ny fandraisan'ny ministera an-tanana sy raharaha inona ny olana ndao iaraha mamaha ty zavatra ty aa zay a dia tsy fampiraraha ministra satria naninona mba antanio azy any fa naninona moa nareo tsy miresaka amin'ny ministra fa inona ny fahadisonana ataon'ny ministra tao anatin'ny fitantanana ny herimady mba antaninareo ampitololareo de inona natonga ny ministera nametraka an'ilay fitoriana ireo le satria ny fizahantany a ny fitaterana nabakabaka dia miankina iankinany zavatra marobe ireo a mpiasa madinika raha tsy resaka fotsiny tsika zany amin'ny resaka hoe artisan ireo manao sary sikotra sy mivelona tanteraka amin'ny tourisme tsisy soany touriste zao dia ivelona amin'iny zany le olona misy a reo taxi man taxi agréé ny vato dia mivelona tanteraka amin'ny tourisme tsisy soany a fitaterana bakabaka dia mikatso ny asany mamelona olona maro any olona ireny ny restaurant ny hôtel misy a tsangajavatra tany nosibe le olona nytaterina ny nosibe a dia annulé le vol tsisy na de service minimum dia any mikatso any la touriste any anosibe nefany a tapitra ny séjour
tokony tonga any anivelana izany izy andray ny asany dia nijanona dimy andro folo andro teto Madagasikara veratra amin'ny asany iza ny tompony andraikitra amin'izany ministera ve olo andray matoa ministra ny teny ianao teo hoe ny ery Madagasikara efa elany nanana olana efatra amin'ny taona roa sy roa arivo ny andraikitra ny ministera ary androany sao dia efa tokony hoe hijery amin'izay hoe asa misintaka amin'izay amin'ny ery Madagasikara na misy politika hafa mihitsy fa tsy misisika foana hoe ery Madagasikara izy efa tsy ahazoana tombony a vao misy olana mitranga takizao dia olana be ho an'ny fizahantany eto amintsika sao dia efa fotoana zao hoe misintaka amin'ny ery Madagasikara amin'izay ny fanjakana fa homena prive na tsy fantatra hoe sokafana tanteraka ny lanitra ary zay ny eny nangatan'ireo syndicat reo zany hoe autonomie de gestion eo ny tiako asiana fanontaniana hoe zany hoe zany iroso a akany amin'ny privatisation zany tsika iroso a akany amin'ny ouverture de capital sa inona moa le autonomie de gestion angatany reo syndicat reo zay zao tsy miditra amin'ilay autonomie de gestion fa any amin'ilay hoe to hoe tokonyka zay ho a na zay zany a raha ohatra ka zay no angatany dia afaka irosoana zany fa ny fiarovana an'ireo fiarovana ny ery Madagasikara mihitsy any no mahatonga antsika amin'izao situation zao hoe na arovana foana ny ireo orinasa mamono antoka ve ho arovantsika foana satria araka ny voalaza foana dia ohatrany hoe fierté nationale io a souveraineté io a dia stratégika io a dia nisy a politika teo aloha zay nitoizana atreto aloha dia ny hoe aa dao a fa ny teknisian ny ermady a mahavita azy a reo a professionnel reo a na de fantatra aza fa misy olanao a zany foana zany no nyresana ao anatin'izany lafinjavatra zay fa amin'izao fotoana izao mety efa tsy manana safidy tsony angamba ny fitondram-panjakana mety tsy maintsy roso ay fa zany dia tsy maintsy hifampirarahana miaraka amin'ny filoham-pirenena sy ny fa mety efa misy resadresaka mandeha amin'izay resaka hoe fisitany fanjakana ao jour aloha amin'izao dia ny mamerina an'ireo mpitokona hiverina hiasa satria betsaka ny fatiantoka ho an'ny firenena satria misy a ny manao frete zao makany a Guanjo 100 tonnes de crabe dia narina fotsiny fa toyantoka ho an'ny industrie lokaly nefa zany olona manao exportation zany dia mamelona olona amanjato manarivofatsyefamisy resaka mandeha mihitsy antsina andre matoa ministra hoe misy an'izany Madagasikara airways zany o nefa miandriandry any a misy a Madagasikara airways tsy izy rery any betsaka ny compagnie privé vaovao miforona fa tsy natao isolo any ermady mihitsy zany betsaka ny compagnie privé eto e ao ny gs aviation ao a ny sta ao a ny assiste aviation compagnie privé zany tsy natao mihitsiny a isolo a ny er Madagasikara anakiroa ihany any zareo manana ny sta zany hoe licence de service de transport aérien ny er Madagasikara sy ny sky service reo ihany no afaka manao a vol domestique fa ny rehetrarehetra dia tsy maintsy manao avion taxi ny Madagasikara airways a mbola ao anaty procédure mihitsy ary tanora ohatra antsika zao a no manao an'izy io fa tena compagnie privé io tsy natao mihitsiny a isesyfanenanatoeanomana iandry sady rehefa manomboka tontonga ny ery Madagasikara dia misy compagnie miakatra ho azy mividy azy eo tsy mbola misy eritreritra mbola tsisy aloha ny eritreritra satria tany amin'ny voalohany donotaona tany zany a nangataka ny ermady direction générale hoe ndao anao ouverture de capital satria misy gapny 125 million ao a dia nalefa tany amin'ny direction générale du trésor hoe mba mangataka zay a mba hahafana miconsolide an'le hetra rehetrarehetra ao anatiny sy ny créance dia anao ouverture de capital dia mbola tsy nanome valiny moa ny trésor public zany hoe mbola tsy ao anatiny eritreritra mihitsiny a zay hoe homena ny olo-kafa fa amin'izao fotoana izao a le ny raharaha mitranga ao amin'ny ermady dia tsy maintsy a na tsy androany na tsy rapitso a iroso amin'izay amin'izay le ouverture de capital zay monsieur le ministre ny tanjona amin'izay ve ny fanjakana ihany sa ny fanjakana efa tafiditra ao le
recapitalisation, augmentation du capital. Les politiques en CAPPEA, ils ont la technique à nos interventions au ministère. Mais ils ont des façons de se faire. On a une ouverture du ciel. Les familles sont les années, libéralisation des années, les familles. La tzant, tungé, tournière, concert. Mais pour la fête, ça. Misy fampirarahana foana izany satria tsy inona ny olana amintsika manoloana izay hoe inona le tsy mahatonga ny kompany hafa mihitsy hoe tafiditra eto amintsika isika aty Madagasikara mihitsy ve ny sarotiny hoe tsy te hame an'izay lisense izay an'ireo le kompany hafa raha izy ohatra nisy fotoana raha tsy diso ny Turkish Airlines efa nanam-pikasana mihitsy hoe hoeto Madagasikara hatramin'izao nefa ohatra ny mbola Turkish Airlines mangingina teo tonga aty Madagasikara izy mary fa dia mangataka izy a Tunga, il y a des touristes qui tiennent du web. Mais il y a un firéné dans la vie. Il y a un fandarano, il y a un médecin. Il y a un médecin qui est en train de se faire. Il y a un médecin qui est en train de se faire. Il y a un médecin qui est en train de se faire. Il y a un médecin qui est en train de se faire. Il y a un fandarano, il y a un médecin qui est en train de se faire. Compagnie si manakasana otonga aty amintsika izany fa tsy mety si orosona izany izay zavatra izay maro ihany ve nefa ireo le compagnie hoe interesse amin'ny Madagasikara hoe ho avy aty Madagasikara betsaka mihitsy ny interesse inona ny tena olantsika tsy afahantsika mame andry zareo hoe lisense tongava hoento aty ny mpizahatany ny olana izany a dia ny monopôly ny Ermady satria ny Ermady izany manana monopôly eo amin'ny handling manana monopôly izy a eo amin'ny transport interne dia io izany tsy maintsy jerena ny satany Ermady mihitsy efa mamaritra an'izay zavatra izay tsy maintsy jerena ohatra ny ahoana no hahafahana manala an'izay monopôly izay vao afaka miroso misy olana teknika maromaro izany a mipetraka amin'izay zavatra izay ary rehefa miroso amin'izay a dia tsy maintsy miantso ny teknisiana ny sosikevitry ny mpandraraha eo amin'ny fizahantany hoe avelany lanitra hisokatra atongavan'ny kompanie mpizahatany avy any ivelany a fa ny ery Madagasikara dia afototra tanteraka amin'ny resaka domestika izany hoe ny eto anatiny a fa ny any ivelany avela tonga dia amin'izay mety hoe roborobo kokoa ny ery Madagasikara efa mieritreritra an'izay ve ny eo anivon'ny fitondram-panjakana mety amin'ireo mpiasan'ny Ermady ve izay zavatra izay mety amin'ireo mpitokonareo ve za zavatra zayanyny fa lizy kosa ary monsieur le ministre fa le Ermady ve tena fanana ny mpiasan'ny Ermady fananan'ny fanjakana sy ny falay vahoaka mety tokony hisitraka amin'ny ataontsika hoe ny tombony hoentiny ohatra anisan'ny touriste anitsy ny mpiasan'ny Ermady rery ny tokony hisitraka an'izany inao ihany no nyteny an'izay teo zay mihitsy ny olana lehibe ao anatiny io Ermady io betsaka ny zavatra tsy voateny amin'io zavatra io e ny ao anatin'ny contrat de travail ny pilote ny Ermady fotsiny zao raha migrève izy a dia mahazo karama foana zany ny contrat zany a fantatra anareo moa fa ny pilote vohiditra izy a dia eo amin'ny 3 million d'ariary ny karama rehefa any mahavita 20 taona any izy a dia any amin'ny 35 million d'ariary ny karama zany ny karama pilote a dia na dia mitokony izy a dia mitohy ihany ny karamany zay ny ao anatin'ny contrat io a misy zavatra tena mampalahelo fa tena ho teneniko eto teneniko aminareo mihitsy mba hoeny bahoaka ny ezaka zany ny ministera miaraka amin'ny mpitantana ao amin'ny Ermady a rehefa nitokonareo mpiasa reo a dia nanao ny antso zany a ny vahiny mba hanampy satria tsy vitavita ho azy ohatra zao any ny fitaterany tsy manana an'le qualification sy ny certification vo afaka mikirakira n'io zavatra io na dia le escalier eny amin'ny tarimaky a dia tsy maintsy manana diplôma le olona manao an'ireny dia inona zavatra mitranga dia ny mpiasa mitokona indray a no mitondra fianakaviana
andeha amin'ny fiaramanidina izay napetraka mba hisoroana analana an'ireny touriste sy anatanterana ilay service public izay efa tsy ataony intsony. Mba azonareo an-tsaina ve izany? Sarotra amiko mihitsy izany hoe hiaro, hiaro an'ireo mpiasa izay mitokona nefany dia hoentiny. Hoentiny ny rafozany mankany Sainte Marie. Nefany izy mitokona amin'izany a. Hoentiny ny vadiny a tia mba ampidiro anatiny GP. GP izany a, groupe personnel, eo amin'ny 10% fotsiny. Droany io, tsy maninona izany, tsy maninona mihitsiny. Droany io a, fa le asa tsy ataony a, misy olon-kafa manao an'ilay izy a, tsy ho de fitiavan-tena mihoa-papana loatra izany. Ohatran'izany ve ny ataontsika mpandrosa n'ity firenena ity? Zay ny mahatonga anay. Dia hoe, monsieur le ministre, tsy ekena intsony ny ataonao. Tsy mety izany. Zay ny mahatonga anay miteny, monsieur le ministre, teny inona moa izany? Betsaka tokoa aloha ilay miteny an'io hoe zavatra tokony ho reharehantsika ny ery Madagasikara ka hamono antoka hanaovan'ny olona mialatsiny aloha fa hoe ny izay ilay fomba fiteny hoe ny filoham-pirenena manodina any amin'izay tiany andehanana ny vadin'ny filoham-pirenena mpiasan'ny herimadika. Izany no tenenina foana izany, tenenina foana hoe ariana any amin'ny filoham-pirenena fa naninona moa no ariana any amin'ny filoham-pirenena ilay izy? Tsy azoko mihitsiny tokony ho isy a auto-évaluation ho an'ny personnel. Iarahantsika mahalala ny ireny trafic rehetrarehetra ireny, any anaty avion ahitana volamena. Filoham-pirenena ve mametraka volamena anaty avion izany? Ka izay no mahatonga ilay fanontaniana ndray matoa ministra hoe maninona tsy fantatro betsaka no miteny hoe ery Madagasikara efa tokony tsy fantatro hoe na privatizena na mitazona fotsiny a ny sidina anatiny sisa fa ny ivelany a aiza ho aiza ny eritreritra ny fitondram-panjakana amin'ny hoe vaaolana maharitra amin'ny ery Madagasikara satria nitazana tsiny androany a dia lasa ohatrany hoe gestion quotidienne fotsiny, gestion ny grève aloha androany, dia raha pitso gestion ny 300 000 touriste. Fa le raha mpitso sy raha afaka mpitso, le fijery lavitra ezaka, inona ny tena politika ny fitondram-panjakana? Zay mihitsy ny an'ny fitondram-panjakana amin'izao. Tsy napetrapetraka foana izany a ny hoe 1 million de touriste any amin'ny horizon 2020. Dia inona le politika ahatongavana amin'izay? Sady ohatra tsy afaka hientehitra amin'ny ery Madagasikara ny antsika izany amin'ny touriste zao mitokony izany a dia mitsatsika. Ka izany rehetrarehetra izany nefany a dia tsy maintsy misy kosa aloha ny étude fa tsy hoe tonga dia atao a dia jerena izany a inona ny avantage dia inona ny inconvénient. Dia tsy maintsy misy koa izany ny mise aux normes ny infrastructure raha akan'izany a avion 787 Dreamliner izany ao anatin'ilay redressement izany any amin'ny 2017 izany dia tsy maintsy atao mise aux normes ny aéroport d'Ivato sy ny Nosibe raha ohatra ka alefa ny Nosibe. Misy mise aux normes tsy maintsy takina izao. Miditra miresaka ADEMA ndray tsika. Miditra miresaka ADEMA izay. Mifandray izany izy rehetrarehetra izany hoe izany ERMAD a dia fitaovana anankiray atratrarana an'izay tanjona izay. Ny ADEMA fitaovana anankiray atratrarana an'izay tanjona izay. Fa tsy hoe ministre ERMAD non diso be izany ary tsy anatin'ny fitakiana syndikaly averiko eto mihitsiny hoe ny hoe ianao ministre dia tsy mety aminay. Fa mila manao HVM toraka e, c'est ça. Fonata izany tetikasa rehetrarehetra izany ve na amin'ny resaka herimatsika na amin'ny resaka ADEMA ilay fanjakana amin'ny alalanareo ministera izay manana atao hoe manandraikitra amin'ireny orinasam-panjakana ireny tena mitanan'ilay anjara toerany hoe fanamorana ny fombafomba rehetra tongavana amin'ilay tanjona so sady hoe tatombony fotsiny mandeha koa mantsy resaka amin'ity commission. Rony vao mandeha hono ireo planina hoe ireo planina vaovao dia misoraka eny amin'ny tapikantronareo ny commission. Iza ny makazany commission izany? Zay ka eto ianao mantsy monsieur le ministre afaka tsara fifanarahana tamin'ny fanomezana. Tena tiako fantatra avaoka. Moi je suis mety hoe tsy honnête fa ny fakana commission kosa aloha tena sincèrement tena tsy mba manao an'izany. Zay le fiovana tianay hoentina ao anatin'ny fanaovana politika. Raha misy a mpandrara ka mahatsikaritra an'izany na ny mpiasa fotsiny dia hoento eny anivon'ny Bianco. Zay zao maheno hoe reo mpitokonareo a misy nahazo volana ireo e satria aiza moa no andoavany resaka conférence de presse ny hôtely anaovana zany e
Disponible à une information. Il n'y a pas de information. Il n'y a pas de manifestation d'intérêt. Il n'y a pas de vincitation. Il n'y a pas de ADP. Il n'y a pas de notation. Comité interministériel. Il n'y a pas de soutien. Il n'y a pas de comité. Non, une notation. Son métamtique. Arakara, quand j'ai tout le temps, mène les houles. De j'ai les notations, j'ai nous afin d'entendre. A des paysans volonia, n'y a fait que faroua. De D'une forme ou d'une autre, tu mets ça en atteinte, nous avons tous. Tu mets ça en atteinte. Malaklak, enga kengana bebe kuzan ni traitement en passager, marmar koukoun, boutique duty-free, zavata, nuetret, detsfata tmoufa. Te inaruazun fanzakana msele. Fanzakana zania, on a teleis dia mandrayan rindre devance, nuetret, mis zan rindre devance, tsmentialoun li. Une société qui en fait en tant que situation farane à zo, monsieur le ministre, ni au niveau de ce que fait qu'on a nermade, un petit qui en tient zo. Aïza Waïza, mettez un bamistar à ton fivanure, un ferren, un piassa miasa, un ferren, un fermanide, tatra ou l'indévé. Ni à tête à l'usania, diambola, misguise namouni, tout qu'on a oué, sati et fatsi, et fatsiris à kafitakina syndical, tsunan, les années syndicales. Yara malala fazani. Alors nous avons des ministres des syndicats, mamaïvet, au ministère ni Rarambaï, au Saint-Cormaï, Arifanis, Ftonamis, tant Ftonamis, Madame Yvette Silla, dit, nous gardons les présidents syndicats, Eric Angenatoine. Ni Famana Oulan Ara syndical, Raoutaka, Fitakina, syndical, nous attendons. Dia eu amin'ny latabatra boribory ihany. Tsisy mahazo tombony amin'ny hoe fanenjanana. Ary tsy ao anatin'ny fitakiana ara-syndikaly mihitsy izany fitakiana hoe tsy maintsy miala anao ministra, zanga ministra Nermady, ministra fitaterana, je suis d'accord. Fa hoe vahina no idirako amin'izany rehetrarehetra izany na tonga any an-trano dia izany daholo ny antanin'olona fa inona moa ny ataonao? Fanao hoe tsy mieritreritra hoe raha tena ianao blocage ohatra dia tsy hisitaka mihitsy ianao. Io aze le politike teneniko foana hoe io safidin'ny premier ministre safidin'ny filoham-pirenena izy ihany no manapa-kevitra amin'izany rehefa hitan'ny filoham-pirenena fa tsy mahomby ny ministra ny dia asorona dia io règle de l'alternance mitondra politika vaovao ny tiako entina ny solombavambahoaka izany hoe raha tonga amin'izay a ny tenako tsy zaza ao mihitsy Ulrich Andriantyy hoe dia hifikitra
Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Marne, famille, sindi, avantage, carburant, misia, topilu, menanoa, misin gazia, awanatni, li, asazan. Watch un pièce en ermadian, rifa pilote noa, demanana jipe noa, de mis asaretareta, demanana ni avantage ni. Fa, ni règle démocratique de tsutayan, misin fifdianan, de yin expression du peuple. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Une politique qui a été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. D'accord, monsieur le président, il y a des gens qui ont été en train de se faire. Monsieur le ministre, il y a des vatika politique. Les rares. Ça, tu as fait trop en attendant, monsieur le ministre. Il n'y a pas de faoul en Androuane. Satria ele vai se fitar aqui na sindical em Sônia, fez um fato que a política em Bolívia mãe que nem apenas direito sindical isso a caras an PDP, me ara que me disseram, mas meio ultimatum mani. Zazane ara cantinho no pitema zawa sindicalista, tá o amnir a rambaí, né? Armam branco grand cor, fato é zero homem grand cor, zan. Fa nícia sindical, presidente sindical, tá o amnir é maiu. Eric Andrianaton, garde, il n'a pas eu les syndicats 48. Androania, les oules, les pilotes, tu peux se faire un peu. Bekaram, Artstabaka, Kourn Karam, de tous les syndicats retraités, ils sont mis en place. Les oules, Bekaram. Mais non, tu mets Zani. Donc, il y a des gens qui sont en train de se faire un peu. Il y a des gens qui sont en train de se faire un peu. C'est une nouvelle chose. Donc, il y a des serveurs. Zemiana mfizantana fa naninona motsika tsika rehetra rehetra za ministra zao malahelo mitsiny mandeha avion Air Madagascar avion Paris ni excédent de bagage ministra tompo quoi refa 5 kg ihany no azonao monsieur le ministre 5 kg fa man, plus de 5 kg tu payes 12 euros par kilo ministra fitaterana za tsy mbola nteny mitsiny tamin'ny olona hoe fa ona kosa tsy rarana za ve ministra fitaterana ko Qui n'a mis rien de n'engatani à notre yala raisani. Qu'as-tu fait? Faoula n'a jamais. Je ne sais pas. Faoula n'a jamais dit ma tumniste en Rwanda. Te wani von sunbavumbaoka na meta ka motion censure. Meti tunja faoula n'a jamais tumniste en fita terena rero miala. Où a t'afan gouvernement taré jamais. Il fallait ça. Il fallait avoir la politique des fautes en zéro. Non moi utopique. Tu n'as voulu des séances, des mythes, motions de censure, des hymnes, des cours à pizza, des. Voilà, des. C'est un gamble, oui, responsabilité, n'est-ce pas? Mais à Maranamo, nous allons parler, les fans, ma palais, il faut que tu aies une vacandesque, les fatigues, les tamnia capiens, les tits, les armades, les fatigues, les nabacabacarir, les mangataka, les fatigues, les ministres, les misfutona, les tsuela, les enganimbo, les tsuela, les vacambres, les fatigues, les capiens, les tits. Ni to tani to kone tena rarabia. Oui, fatu. Miakna mo crossfana, tsimiakna paranan. Fantani na fara num kaske nsendi na gamba ni rina rasovan firna miaka cha indre ni fiden lasanti. Faranteo fiden sulke faranteo manawa ona ni subvention ou mena ruptatr. Votunga teom tuera na zedi tsina no subvention tsum anem petroli. Fatunga de l'amortissement social na pitre. Il n'a l'amortissement social, zanuel, tstouk niante kanemni, oula, sarambabi baouka, satin, vaouka ritarita wan yarouvana, de noumena nantawe, amortissement social, compensation. Compensation yu, dia, naka prix de référence, anemni, juillet 2014, juillet 2014, te omni, 2980 ariar. Ils ont nous engagé des misses voules, 37 milliards derrière nous met le ministère en finance. À nos vannes et compensations, des femmes des yeux. Nous tous les trams, les. Nous tous les ouatans, les faratons.
izany verina niakatra io ve mbola afaharina ao anatin'ny comité de réétudiena hoe tokony miakatra ohatra iny efa niétudiena zany io dia eo amin'ny 240 raha tsy diso 240 eo zany ny compensation atao miakatra any amin'ny 240 dray zany zany makany tonga demander makany amin'ny zany hoe tam les projets zany dia nasina zany ohatra ny hoe carte carburant de une carte carburant zany afatarana hoe firmo zany lany consommation an'le fiara fa miatra moa iny le carte carburant mbola tsy mandeha zay manko le asiko fanazavana de inona moa zany ny atao le carte carburant de fantatra nefa eo amin'ny 10 à 20 litres par jour ny lanin'ny taxi be anakiray de tsy nekenyle mpitatitra zany le mpitatitra hoa le tompon'le fiara mihitsy zay mivondrona eo anivon'ny coopérative tsy mety aminay zany fa naninona mora atao fixe le izy de najanona zany le carte fa natao fixe 30 litres par jour amin'izay le différence tamin'ny prix tamin'ny juillet 2014 sy ny prix zay miatra amin'ny pompe iny zany no anaovana différence de iny no alefany any amin'ny mobile banking tonga de any amin'le tompon'ny fiara mihitsy no a hoe rehefa mahafeno an'le fepetra izy a eo amin'ny 6280 eo zany nahafeno fepetra amin'izao de tonga de mandeha any isam-bolana iny a de mandeha ny calcul de alefa any mahazo daholo na ny Antananarivo Majunga Diego nyretrarehetra zany mahazo ny Antsirabe tsy azovena ve andray matoministra vetivety rina raha safa hoe tsy azovena ve andray matoministra hoe tena ilay usager mihitsy indray a nomena izay fanampiana izay dia asiale sistema hoe tsy fantatra hoe ahena ny frais ho an'ny sokolona ho an'ny mpianatra ho an'ny sao de any tokony atao satria any ampitatitra indray izy 30 litre isanandro amin'ny 6 alina efa tsy hitatsony amin'ny fito izy efa tsy hitatsony ka mbo pikelyaro milita be eo izy miaraka amin'izalahy armade de gaga be za fa inona ty ataony lita be apiko mihitsy zay azavady monsieur le ministre raha apiako zay fantaniny lovarapary zay lay ministera ane zany zao raha dinina lasa ministre ny transporteur nareo hoe fa nlay olona taterina tena mijaly a amin'ny sasany efa tsy raha mijery an'izany 30 litre par jour zany hoe monsieur le ministre tena nahatra amin'ny folo alina raha tokony mbola iasa zay mampaministre ny transport anakatokony iodina fa tsy ministre ny fanjifana misy ministère de la du commerce ka lay service ve amin'ilay fanampiana ataonareo ampitatitra tsy tokony mba hetraika any amin'ny olona taterina eny misy any anie zany ny zavatra efa fepetra ndraisina teo anivon'ny gouvernementa mba anamavanana n'io fiantraikan'io zavatra io hoe misy ny mety hoe maro ny fepetra ndraisina zany a amin'ny fitondram-panjakana de fa ny zavatra mba angatana fotsiny de hoe dao hiara hiasa dao hiara hientana fa tsy hoe variana amin'ny ady la politika na dy syndicat de efa manao politika de tsy fantatra hoe ohatra ny ahoana moa zany tondrandra misaotra betsaka anao andry matoministra nitondra an'izay fanazavan'izay izay noko fa nanome fahafapo ihany ireo rehetra izay nijerin'ny fandarana salangalanga androany misaotra anao ihany koa rina rasoava niaraka tampoko nanentana ny fandarana manolotra fisaorana ny teknisianny rta nampita ny sasiny feo tany amin'ny toerana misy atsika tsirairay avy any ary manolotra indrindra fankasitrahana atsika mpanaraka tsy tapaka ny fandarana salangalanga mame fotoana antsika indray amin'ny manaraka mandra-piona tompoko.